matsara ny adidy sy andraikitra rehetra amin'ny fitoriana ny filazantsara ka anova fiainan'olona maro izany filazantsara notorian'ny fiangonana izany. Tompo aza lavinao izay irin'ny fonay sy tonony molotray raha sitraka ao. Fa afaka manokana izay ho an'ireo tompona andraikitra rehetra eto amin'ny efitsekema manomboka aty amin'ny fitandremana synodam-paritany ary any amin'ny fobe fitsekema mba ho tahinao ireny tompona andraikitra ireny ary omenao hery ka tsokivy na iraviravin-tanana fa anao ny andraikitra arak'izay tandrify azy ary anova ny tantaran'ny firenenay koa zany. Tompo aza lavinao izay irin'ny fonay sy tonony molotray raha sitraka ao. Fa afaka manokana izay ho an'ilay mpianatra manao stazy eto amin'ity fiangonana ity ao anatin'ny tsy fahasalamana dia mangataka izay mba ho sitraninao zany mpanomponao zany a. Tompo aza lavinao izay irin'ny fonay sy tonony molotray raha sitraka ao. Fa afaka manokana izay ho an'ny Madagasikara firenenay manananay anao Andriamanitra ho Andriamanitray aza dia mijeren'ireo olona mandà mafy ianao, ireo olona manira tsira anao aza dia mijery an'ireny rery Tompo. Fa mbola misy olona mivavaka eto, mbola misy olona tena mangataka aminao eto, raisoanao Madagasikara. Tompo aza lavinao izay irin'ny fonay sy tonony molotray raha sitraka ao. Dia tonononay miaraka amin'izany vavaka izany ny vavaka nampianaran'i Jesosy anay manao hoe rainay o izay ny an-danitra mba masinina anie ny anaranao, tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao tian-tany ho takiny any an-danitra. Mehoanan'io izay anasaza ao anay ary mamela ny eloka tahaka ny namelanay izay neloka taminay, aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dia misaotra an'Andriamanitra tsika afaka nanao izany vavaka izany satria tombontsoa omen'Andriamanitra antsika izany ahafahantsika mandroso hatrany amin'ny fiainana fa tsy mihemitra. Dia ho arotsaky ny tompo aminao ny izany valim-bavaka izany ka izay ny irin'ny fonao sy ny tonony molotrao dia tanterahany aminao zany. Fampiarapitsika fa tratry ny Pentekosta, araba tratry ny Pentekosta no Pentekosta mety foana amin'ny teny gasy no fiarabana dia ho fenona ny fanahy masina sika. Zay no valiteny. Da araba tratry ny Pentekosta fenona ny fanahy masina sika. Araba tratry ny Pentekosta sana ka fenona ny fanahy masina sika. Fenona ny fanahy masina koa ianao. Iainy ary zay fiarabana fa so mihoatra indray. Indray mihoatra indray fa sena sady miaraba manontany ahoana le loka hoe so mahay trano zay mba olona moa zany tatsika iravana malala iroso amin'ny zavatra fe. Irosika amin'ny fianona ny raharaha tsara ho fantatra eto amin'ny fitandremana misy atsika dia araka izany dia anterina ny fiarabana antsika rehetra tanakavan'ny finoana vory eto tranon'Andriamanitra mahatratra indray izao andro Pentekostra izao dia samy fianona ny fanahy masina tokoa isika araka ny lohahevitra mpanjinina mandritra ity volana hifarana ity mba ho afaka miasa amintsika mpino izany fanahy masina izany. Izao fampopavana izao dia hifarana indrindra amin'ny fiaraha-mandray ny fanasan'ny tompo anasana anao eto an-toerana raha teo sy ny vahiny sendra mandalo no ny antony samihafa asa andraikitra ary adidy dia asain'ny tompo amin'izany fanasana izany. Misy ihany koa ny valopy Pentekosta toy ny fanaontsika isan-taona aterina ity anoloan'ny altara eo amin'ny fotoan'ny rakitra izay anankitelo toy ny mahazatra arotratsika ety anoloan'ny altara ihany. Ny raharan'ny fiangonana io dia saika iompana manontolo
amin'ny fandaminana ny fiarahantsika mpianakavin'ny finoana mitsangatsangana rahampitso alatsinainy ny pentekosta toy ny mahazatra fa mialohan'izay aloha dia mba miangavy ny tompon'ny fiara Sorento Kia fotsifotsy 33 92 61 eo akaikin'ny akany fa TRB eo nefa misy moto tokony hivoaka. Toy izao zany ny fandaminana ny amin'ny fitsangatsanganana rahampitso ny fiaingana ho an'ny mandray fiara iraisana dia amin'ny fitora sasany eto amin'ny fiangonana. Ny toerana moa dia efa lazaitsy ombienombeny ihany fatatsika ny amin'ny sekoly Paul Minol Androibe. Tokotany malalaka be izy io ahitana kianja samihafa, misy ny baskety, pétanque, foot. Ny foot moa dia misy kianja anankiray ngeza be dia misy ihany koa ny terrain synthétique. Reny moa dia saripady kanefa dia azontsika ampiasaina izany terrain synthétique izany rehefa ny fampiraraha tamin'ny tale sy ny tompon'andraikitra izahay. Koa dia mitondra baolina, mitondra boule fa dia ilalao isika. Ny STK dia efa vonona hikarakara tournoi amin'ireo lalao samihafa ireo, fa isy ihany koa ny fampilalaovana isan-karazany isan-tsokajy taona. Eo ihany koa ny varotra samihafa izay ataon'ny sampana sy ny fikambanana. Dia efa vonona moa ny zavatra rehetra zany fa dia manentana sy manantena antsika rehetra fa fotoana io anolokolona indray ny fifankatiavana ary anamafisana raha teo ny firaisan'ny fiangonana. Tsara ho mariana fa eo amin'ny vavady faharoa no fidirana. Vavady faharoa io dia fanitsin'ny EPP CEG Somandrakizay. Eo zany no miditra indrindra ho antsika izay mitondra fiara manokana. Antsoina arak'izany ny solitena isan-tsampana sy fikambanana mba hijery sy anao ny fandaminana eny an-toerana miara-miainga eto isika amin'ny 3 ora sy sasany manao izany fandaminana izany. Antsoina ihany koa ny diakonina rehetra ho tonga eto amin'ny fiangonana raha hariva amin'ny 3 amin'ny fikarakarana ny sakafo izay amiditsika rahampitso. Ny firalain'ny diakonina sy ny lolona moa zany arak'izany dia manomana vary sy laoka amidy eny amin'ny fitsangatsanganana amin'ny vidy mirary toy ny henakisoa sy petit pois 6 000 ariary, ny gisa 12 000 ariary ary ny trondro 7 000 ariary. Dia entanina transika izay andray anjara amin'ny fividianana izany mba hisoratra anarana ao amin'ny mpiasam-piangonana raha avy eo no mamarana izany. Dia toy izany ihany koa ho fiombonana amin'ny fitsangatsanganana rahampitso io ny vondrona fototra laika dia nanamboatra polo sy t-shirt misy soratra sary salema vaovao asehoan'ny président eo vidiny 27 000 ariary, 7,4 ariary. Ny vola azo amin'izany moa dia anampiana fiangonana amin'ny fandrenana anatanterahana raha teo ny asa samihafa eo anivon'ny sampana. Dia misy karazany loko samihafa moa izany misy ny bleu marine, ny grenat, ny marron, ny maitso efa nasehony teo, misy ny mainty ihany koa ny dia amin'ny pointure samihafa S, M, L ary XL. Président ahoana ny commande nisa tonga dia any no afaka mandray commande zany ny vondrona fototra laika ao arian'izao fampopivavahana izao. Izay makasika ny fitsangatsanganana mamarana azy voady sy rakim-pisaorana. Efa nizaha toetranay ianao Andriamanitra, efa nampandeha ny olona nitsaka ny lohanay ianao. Nandeha namaky ny afo sy ny rano izahay fa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika anao. Isaorana ny Andriamanitra izay tsy nandany fivavako
nananaisitra ny famindrampony tamiko. Manolotra rahapisaorana 200 000 ariary izay mitsinjara toy izao 100 000 ariary ho an'ny asa fandrenana, 30 000 ariary ho an'ny mpitandrina randray misata, 20 000 ariary ho an'ny mpitandrina mizadrara, 50 000 ariary ho an'ny AFF sampanasa fitorina ny filazantsara. Mangataka vavaka avy amin'ny mpitandrina ary mangataka ny hira firana fanampiny 730 inty ao Jesosy tanterahantsika eo amin'ny fanaterana ny rakitra izany raha avy eo. Midirahan Jehovah tsara izy fa mandrakizay ny famindrampony. Voady vola 250 000 ariary mitsinjara toy izao, fandrenana 100 000 ariary, mpitandrina 100 000 ariary, mpitandrina mizadrara 50 000 ariary. Noho ny fahavitan'ny batisany zanakay dia endro manolotra vola 50 000 ariary ka mitsinjara toy izao: fandrenana 20 000 ariary, antokopira mainto milaly 10 000 ariary, safifa 10 000 ariary, sekoilelady 10 000 ariary. Dia mbola miangavy ilay tompon'ny fiara Sorento fotsifotsy eo akaiky ny akany mba hanisaka izany azafady indrindra tompoko. Izany raha eto am-pelatanana ho azy Andriamanitra tompony asany ny voninahitra. Amen. Anavao fanoloran-tena tsikisika amin'ny alalan'ny rakitra, ny antokopihira no mihira ao anatin'izany ary amin'izany ihany koa no anaterantsika ny valopy Pentekosta.
idina mitoera anatina venoniha suakara itena sifuna anaio fanai masina mamituera azava simatatanuhuna mariuna amilala lumbana
Sangantsika hanolotra ny tenantsika sy izao rakitra izao an'Andriamanitra. Ry telo zaira tera mandrakisa omenala ny volina itra aoka hoitana karaisonao zao oamina afaka mipetraka isika. Jesosy Tompo ry havana no manasa antsika mpandray rehetra iombona amin'izany, koa ho fiomanantsika dia ataontsika ny hira eny amin'ny 7:1 sy ny 9. Male
indro mivelatra manoloana antsika ny fanasan'ny tompo izay manambara ny fanatrehan'ny tompo sy ny fahasoavan'andriamanitra amin'ny fomba hita maso sy azo tsapahitanana koa mitsangana asan-drato amin'ny tompo ny fotsika manasanao mpandray fanasan'ny tompo a tsangana tompoko ho Jesosy Kristy tompo izao no mofinaina ity no mofo izay nidina avy tany an-danitra mba tsy ho faty izay mihinana azy izao no mofo velona izay nidina avy tany an-danitra raha misy mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay izy ary ny mofo izay omeko dia nonofoko ho fiainana izao tontolo izao vavaksika fantatray fa tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka ianao ry Jesosy Kristy mpamonjy anay io anao avokoa ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ety ambonin'ny tany mitera sy mankalaza ary manome voninahitra anao isan'andro isan'andro ny anjely tsy ho mialinalina ny mpaminany ny apôstôly ny martiora ary ireo olomboavitra efa sambatra ao aminao mba velao re ny feonay iombona amin'ny feon'izy ireo misantatra sahady ny fanjakana sy ny fiobiana hoe aoka enoantsika ny teny fanorenana izao sakramenta masina izao fa Jesosy tompontsika tamin'iny alina izay namadiana azy dia nandray mofo rehefa nisaotra izy dia novakiany ka ho izy ity ny tenako anareo izao natao fahatserovana dia araka izany koa ny kapoaka rehefa nihinana dia ho izy ity kapoaka ity no ilay fanekena vaovao amin'ny rako izao natao fahatserovana na ovinana misotro ianareo fa na ovinana ianareo no mihinana ity mofo itony sy ny misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piaviny ivavaka isika ry tompo raha inay ny an-danitro ndreto izay manao eto anatrehanao ny fahatserovana ny fahatongavana zanaka olona ny fijaliany sy ny fahafatesany fitsanganany avy tamin'ny toeran'ny maty ary ny fiakarany tamboninahitra sy ny fifonana mandrakizay ho anay miandry sy mitala ny fiverenana izahay ko mba fenoany voninahitra ao ny fanaty-pisaoranay da io tanteraka izao sakramenta masina izao ary mba ikeo endrik'ilay fanaty tatokana sy tanteraka nateriny indray mandeha monja ho anay teo amin'ny azo fijaliana tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpamonjy anay izany ry tompo raina ny an-danitro aoka hiasa ny fanahinao masina hamasiny ny mofo mba hanambara ny tenan'i Jesosy Kristy hamasiny ny kapoaka mba hanambara ny ran'i Jesosy Kristy tomponay hiasa aminay ane ny fanahinao masina mba hatserovanay ho tafaray marina tokoa amin'ny tena sy ny ran'i Jesosy Kristy tomponay eto ampandraisana ny mofo sy ny kapoaka fa ny fanahinao masina no aharinao anay amelomanao anay hanamasinanao ary hanomezanao anay ny zavatra rehetra miaino anay ry Andriamanitra tsy toa noho ny fitiavanao sy ny famindramponao ao amin'i Kristy fa amin'ny anarany no angatahnay izany amen ny mofo izay vakitsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesosy Kristy tompontsika izay no vakiana ho antsika tsangansika ao anatin'izany rehetra izany anefa nasamy tompo ary ny kapoky ny fisaorana izay isaorantsika dia firaisana ny ranon'i Jesosy Kristy tompontsika dia ny ranony fanekena vaovao izay nalatsaka ho antsika ho fambelan-keloko satria raha ihany ny mofo noho izany dia teny raha ihany sika na dia maro aza fa isika rehetra samy mandray amin'izany vatana iray izany avokoa dia tsika niryteno anatrehan'ny tompo fa tsy mendrika izany isika hanao hoe
tompo tsy mendrika hatao hoe zanakao aho, tompo tsy mendrika nidiranao ambany tafotranoko aho, tompo tsy mendrika nitsipona zay tsombotsombony latsaka avy amin'ny latabatra akory aho, kanefa ho ianao hoe zay manatona dia tsy mba ho lavika mihitsy. Amen. dia ho Jesosy Kristy tompontsika andeha fa efa voavoatra avokoa zao ny zavatra rehetra. Mahazo toerana nareo mpanefana sany tompo a. Raha mpanefana sany tompo ianao ka mandalo iny dekona dia mijoro ianao mitsangana, ary rehefa mahazo avokoa ianareo ndray w dia miara-mipetraka ao anatin'izany. Mandehana ianareo entoka zareo amin'ny fifaliana ho an'ny mpianakavin'ny finoana ireny amin'ny fifaliana ho iaho ngahary.
mandray isika dia efa misy vavaka eo, vavaka fanao rehefa avy mandray ny mofo, dia misy vavaka fanao rehefa avy mandray ny mofo, ary rehefa avy mandray ny kapoaka dia misy vavaka indray misotro eo. Mila mizatra fotsiny tsika fa tsy atao amin'ny écran isan'andro akory izy io, fa mila mizatra n'ilay vavaka tsika taka n'ilay vavaka fanetretenany fanavaozana ao anatin'ny liturjia FJKM io, ary dia iainantsika aty amin'ny fiangonana izany. Rehefa vita zany ny fandraisana ny mofo dia misy vavaka eo, dia mivavaka tsika, dia rehefa vita indray ny fandraisana ny kapoaka dia takizay hatrany. Oka hitsangana ny mpandray fanasan'ny tompo. Hoy Jesosy Kristy Tompo, raiso hano ity ny tenako, izao nataovy ho fahatsiarovana. Tompo, misaotra anao izahay noho ny rahanao izay nomenao anay. Tena tafaray amin'i Jesosy zanakao izahay. Terizo mandrakariva eo ambany fahasoavanao izahay, ho vavolombelonao na aiza amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ho koa Jesosy Kristy tompontsika, sotroinareo rehetra ity fa ity no rano. Rano ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny maro famelan-keloka. Izao natao fahatsiarovana na oviana no misotro ianareo. Vavaka isika manao hoe: Tompo, misaotra anao izahay noho ny rahanao izay nahatakao anay. Tena tafaray Jesosy zanakao izahay, terizo mandrakariva ambany fahasoavanao izahay, ho vavolombelona n'aiza amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Petraka ny fiangonana. Mandroso avy hatrany tsika mankeo amin'ny fanangonana ny kapoaka sy fananterana ny fanoloran-tena ho an'Andriamanitra. Mihira ao anatizany atorira.
zao no afana atsika rehefa avy nandray arak'izay mety isika fa ny vokatra ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharopo, famorapana, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Tsy misy lalàna manohitra izany fa izay amin'ny Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mba amin'ny fanindriny sy ny filany tamin'ny azo fijaliana. Izany rehetra ny fitiavana fa fen'ny fahatanterahana izany. Amen. Tsangantsika rehetra hanao ny hira mialohan'ny tsodrano. Raiso amin'ny finoana ny tsodrano atolotray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary Andriamanitry ny fiadanana ane hahamasina anareo samy tanteraka ka aoka harovana avokoa ny fanahinareo sy ny anareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiaviany Jesosy Kristy tompontsika mandehana amin'ny fiadanana. Amen. Mahazo toerana tompoka ary mivavah misaoran'Andriamanitra ny amin'ity Pentekosta ity. Dia ho anao Andriamanitra tokana sady hendry ireriany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Sanaka ary ny fanahy masina. Amen. Dia manaova fety sambatra tompoka raha pitso moa an'izay tsangatsangana zany manaraka ny fiangonana dia aro tsara fandaminana efa lazain'ilay tompony andraikitra tamintsika raha soa tompoka.